ny finoana no mitondra antsika amin'ny fotoana izay staka antsika dia manampy antsika hivoaka mpandresy ho eny ampita mety hoe mandalo zavatra ianao izao fa ny vaovao mafaly dia andalo fotsiny ianao Teresaka aminareo andro any kasika ny hoe manoatra noho ny mpandresy ao amin'ny Kristy. Inona moa ny dika izany hoe manoatra ny mpandresy izany? Efa mba sain'izay dika izany ve ianao? Izaho mihino fa Andriamanitra nane ho any dikan'izany fa na dia mbola tsy miseho aza ny olanao dia efa hainao sady fa izay olana mety hitrango eo dia afaka resenao amin'ny Kristy izany. Mba sainy fotsiny kasika izany, mialohany anananao olana akory. Dia miaina amin'ny fatokiana ianao fa ninina mitrango eo dia manoatra ny mpandresy ianao amin'ny alalan'i Kristy ilay tianao. Mila tsofoka ho lala amin'ny fanahinao izany androany mba tsy hatahoranao izay vaovao ratsy intsony. Na atahotra rehefa misy zavatra mitranga tsy nampoizina na nandiso fanantenana anao tsy tokony atahotra izany ianao hoe mety hanimbanao izany na hoe mihoatra no izay mety ho zakanao. Rehefa Kristy no anatinao dia tsy hisy zavatra tsy ho zakanao izany satria tsy misy zavatra tsy hainy vahana izany. Tsy hoe izany mpandresy fotsiny isika fa mihoatra noho ny mpandresy. Dao jerena ny Romana 8. Efa nisafidy soratra masina vitsy aho izay maseho antsika eo amin'ny écran eo ho jerentsika miaraka. Farafaratsiny izay no hevitra aloha fa tsy tena mandeharaka izay homaniko foana. Hitako fa tsara ihany ny mahita ny teny eo alohantsika eo. Iza no asaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy? Manomboka eo amin'ny 15:30 izany. Iza no asaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy? Fahoriana va sa fantrana sa fanenjehana? Sa misary sa fitanjahana sa izay loza mety manambana sa sabatra? Hitanareo betsaka ny olona tena manam-pinoana mandra-panana ny olana be. Tena mora ange ny petrapotsy ny mirany finoana dia miresaka finoana dia mandreny afatry ny finoana dia mamaky boky mpinoana dia mihaino CD finoana fa tena sehatra hafatanteraka mihitsy rehefa ilaina mampiasa ny finoanao ianao. Ary io dia miteny antsika fa tsisy karazana olana izay ho tonga amin'ny fiainantsika izay tokony hanasaraka antsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra izay hita ao amin'ny Kristy izany. Rehefa manana olana lehibe ianao, mety hoe olana izay efa tsy niverina ho azo antsoina amin'izany anaran'izany intsony angamba, dia aza mba mivoaka ny vavanao akory izao teny izao hoe izao Andriamanitra tsy tiavy ianao. Fa tsy hoe raha manana olana isika dia midika izany fa tsy tiantsika Andriamanitra. Fa matetika izany fa nihona fa mankala antsika ny devoly ary manao izay azo ny atao rehetra izy mba anesorana anao ao amin'ny finoanao. Ny finoantsika dia hozahana amin'ny fotoana samihafa eo amin'ny fiainantsika. Fa raha tsy hanana olana mihitsy isika tsy ho mila finoana izany koa. Izany no ilana ny finoana. Ny finoana mitondra antsika amin'ny fotoana izay tsy takatsika dia manampy antsika hivoaka mpandresy ho eny ampita. Mety hoe mandalo zavatra ianao izao fa ny vaovao mafaly dia andalo fotsiny ianao. Mbola mihetsika foana ianao dia mbola velona koa, mbola miaina ihany. Mbola mandendeha mandalo fotsiny ianao. Ary tsy potika any anatiny ihany ianao fa mandalo fotsiny dia saina izao. Rehefa tafavoaka eny ampitan'izany ianao dia atanjaka koa nony teo aloha tamin'ny vao nihitra tamin'izany. Ary tsy ahenoana fofinafo akory ianao. Sadraka, Mesaka ary Abednego nandalo lafaoro mirehitra afo. Ary ilay mpanjaka ratsy nanao izay hafana avy-pitoendry ny mahazatra. Fa rehefa nivoaka ry zareo tsy mba nahenoana fofinafo akory. Dia nisy lehilahy fahefatra hita niaraka tamin'izy ireo tao anaty afo tao. Fa Jesosy miaraka amintsika foana amin'ireny fitsapahana sy fanenjehana ireny. Ary efa voasoratra hoe noho aminao namononanay mandrakariva ary nentina tahaka ny zanak'ondry eo anoloan'ny mpamono azy. Hitanareo matetika rehefa mijery ny trangam-piainanao ianao dia tahaka an'ireny zanak'ondry entiny eo amin'ny mpamono azy ireny tokoa ianao. Hitanao? Dia hitanao efa nianatra finoana efa rekony amin'ireo teny fikasan'Andriamanitra. Maka ny am-piangonana dia manome dia midera, maka ny boky rehetra, maka ny sedy rehetra izao. Inona ary ty olana ity?
Mivavaka dia mivavaka dia tsy mahatsiaro ampian'Andriamanitra izany. Hitanao angamba misy amin'ireo olona izay fantatra ao izay efa nandresanao ny hatsaran'Andriamanitra sy ny fomba fitahiana azy ireny dia mijery zareo dia azonareo. Mijery ireo zavatra izay tsy dia tsara ho anao. Nefa ny Baiboly milaza hoe mandiny fa 7:30 kanefa amin'izany rehetra izany. Tsy hoe rehefa tapitra fa ao anatin'izany ireo zavatra rehetra misy antsika. Tsy hoe mety nangamba izany. Hoe mety ho lasa izany dia manoatra noho ny mpandresy isika. Mahazo fandresena mihoatra lavitra amin'ny alalan'ilay tiantsika. Milaza aminareo raha mbola fantatsika koa hoe tiantsika Andriamanitra sy ny hoe tena tsara izy dia ahoana no isy salasalantsika. Fa tsy andray tanana antrangam-piainantsika izy. Ianao tia ny zanakao ary ray aman-dreny tsara ianao. Rehefa manana olana ny ankizy tsy avelanao irery izany izy mandra-panampinao azy aman'ny olany. Ary raha ohatra ray aman-dreny ara-nofo aza mahalala anao izany, tsy mihoatra noho izany ve ny ataony ho antsika rehefa mitaraina aminy isika. Amen. Tiako fantatrareo ninina mahazo anareo androany. Efa hain'Andriamanitra ny momba izany. Manompo an'Andriamanitra mahita isika, manompo an'Andriamanitra mandre. Ary tianao izy. Anao tianao izany na tsia rehefa mivavaka sy matoky azy ianao dia miasa ho an'ny olanao izy. Andriamanitra miasa ho an'ny olanao. Amen. Fa ny ilay nataonao eny anelanelana izany dia nitony tsara. Toetra tsara. Miala mitahotra. Dia mitohy mandroso foana. Jaona voalohany toko efatra dia nifahefatra. Raha ankizy madiniky nareo dia avy amin'Andriamanitra. Efa azy ianareo. Tokony toko sijanona amin'izany isika aloha vetivety. Wow. Efa azy ianao. Ary efa naresy nandresady azy ireo dia ireo iraky ny antikristy. Efa nandresy sady ny herin'ny famaizinany demonina ireo. Tsy mila miasa ho an'izany ianao. Tsy mila manandra an'izany. Tsy mila mitsemboka ho an'izany ianao. Tsy mila miady ho an'izany ianao. Fa efa nandresy sahady ny iraky ny antikristy satria lehibe izay ao aminareo noho izay ao amin'ny izao tontolo izao. Hitanareo raha miezaka kely fotsiny isika dia mety tena faly isika androany. Ohatra hitako to amin'ny fanahiko ihany ny anarako izany androany hoe ry olona izay mety ao amin'ny fanahy. Izany tsy midika hoe ianao izany tsy jereny ivelany fa amin'ny fanahy hitanareo matetika isika izany lasa ohatrany hoe dia toreny hoe mankany am-piangonana isika dia efa mikehitro nara-panahy daholo dia ohatra izao androany satria mitory ty teny ity dia nareo izany lasa hoe toy ireny manondraka voninkazo maindreny androany. Manoatra noho ny mpandresinareo. Ary efa azoko. Efa nandresy sady nareo. Efa nandresy mandresy ny iraky ny antikristy. Tsy dia mananady be amin'ny devoly izany isika fa eo ambany tongontsika izy. Fa ny olana dia tsy fantatsika hoe iza ary sika ka tsy avelantsika ho fantany hoe malala isika hoe iza marina. Ka manara loatra antsika izy. Satria very ny olona tsy manana fahalalana. Firotoana izay no nandehanako niditra sy nivoaka ny fiangonana isan-kerinandro. Fa ny fiainako manokana mbola naonena foana. Fa tian'Andriamanitra nino fa ho any an-danitra rehefa maty ka miala ety fa tsy manana fandresena mihitsy aty ety namela rery ny fiainako teo. Fa zaho azaho te anampy olona. Ny devoly tsy tia ampahalalanao ny marina izany, tsy tia ny alala izany ianao hoe iza ianao amin'i Kristy, tsy tia ny alala izany ianao hoe manana hery sy fahefana amampino an'i Jesosy Kristy. Tia ny omaina amin'ny ara-panafoana ianao. Misy teny milaza fa ny fahavalo dia tonga mbana kely antsika. Satana tia anamban'ny mpino ka tonga azo kely saina, kely ara-panahy, ara-pahalalana.
fanandriamanitra sika. Wow. Efa azy isika. Alleluia. Jereo izao fa efa manomboka mazava fitserisadina reo. Efa azy isika. Izao tena be olana be amin'izao. Ao manina raha janona ny fisainana izany sy ny firesana ela mikasika izany olana izany. Dia misainany amin'Andriamanitra kely aloha ny hoe izy ianao amin'i Kristy. Ary inona no entiny no avinao. Izay lalovanao izao nge ka fotoana mandalo ihany e. Tsy haritra mandrakizay io mandalo ny zava-drehetra. Andalo ihany izany. Efa eny an-dalana izany izao. Ary Andriamanitra dia miasa isaky ny fotoana makety ianao. Andriamanitra miasa amin'ny trangam-piainanao. Ary tampoka eo. Sasakal, tampoka teo, isokatra ny varavaran'ny fonja. Natao an'ny tampoka mihitsy ny fiainanao. Tsona voalohany toko faefatra andininy fito amby folo. Izany no hatanterahan'ny fitiavana amintsika, firaisana sy fifandraisana aminy mba ananantsika fahasahiana amin'ny andro fitsarana. Antoka sy fahasahiana hiatrika azy. Ary eo an-dalan'ny farany io no tena katsahako fa tahaka azy ihany. Izany koa isika eo amin'izao tontolo izao. Eny ary, mila takatrareo izany. Efa nisaitsaina izao hitanao vetivety ihany satria efa niomana amin'izao aho. Fa tahaka azy amin'izao dia izany koa. Isika eo amin'izao tontolo izao satria izy any an-danitra dia isika izany eto amin'izao tontolo izao dia hoy ianareo hoe tena tsy hitovy mihitsy izany tsy mety hitovy mihitsy izany tsy mety ampitoviana izany madama iny izany zavatra resanao izany ao amin'ny fanjakany tsy hiso azonao mihitsy raha tsy efa mino ianao aloha jereo fa nijerysika taloha dia avy eo angamba mifanantenana raha tena jerentsika ely izany ho inontsika ihany. Fa mifanjakan'Andriamanitra dia mila inonao izany aloha, dia mila mino izany a ampinoana aloha, satria ino ny tenin'Andriamanitra, melohany ahitako izany. Ohatra izao, Andriamanitra manamarina antsika amin'ny alalan'i Kristy Jesosy. Sika izany lasa araka ny Baiboly, fahamarinan'Andriamanitra ao amin'i Kristy. Ka izao, mila manomboka mino sika fa tsy hoe satria manana fahadisoana fa efa manana fahamarinana amin'Andriamanitra. Ka izaho mino ampinoana fa efa natao marina amin'Andriamanitra fa efa nanao voan'ny fahamarinana amin'ny fanahiko izy. Arak'izany noho ny fahagagan'Andriamanitra dia manana masombolon-javatra atao natiko izay midika fa raha tondrahako izany ka velako aniry ho avy ny andro hitondrahako tena tsara. Arakaraka ny noko ny fahitsiako no ampahitsy afoanako. Araka ny noko fa marina no amarina ny fitondratenako. Araka ny noko fa marina no amarina afoanako. Araka ny noko izany no itombon'ny fahamarinako. Araka ny noko izany no amarina ny fitondratenako sy amarina ny ataoko. Ary aiko fa tsy teny ihany izany fa anangana iray aho. Fa inona no tranga? Manao tsony isika dia volo milaza hoe tsy tsara ianao dia hoy koa ianao tsy tsara aho. Lazany marina ve? Manao tsony isika dia herinandro iray heloka sy fanameloana foana. Dia isika ihany tena misintona ny tenantsika eo. Dia mitady kristiana iray kamion isika mpiakatra antsika sy andeha indray. Amin'ny alalan'ny fampahereza, torohevitra, ny vavaka. Mandroaka ny devoly. Dia ataontsika andro hafa koa izany. Misy zavatra mitranga dia mbola tsara foana ihany isika. Izany hoe miasa tsy mijano Andriamanitra manao izay hiarovana antsika amin'ny toetram-piainana hoe isika dia tena tsy misy dikany mihitsy tahaka azy ihany. Dia izany isika eto amin'izao tontolo izao. Manoatra ny mpandresy isika. Izaho tsy manao izay teny ho tiany sofina fotsiny eto androany fa izay lazaiko anareo dia tena marina tokoa ao amin'ny tenin'Andriamanitra izany. Manoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tiantsika. Efa nandresy mandresy sady la iraky ny antikristy isika satria lehibe izay ao anatintsika noho izay eo amin'izao tontolo izao. Dia tahaka azy ihany izany koa isika eto amin'izao tontolo izao. Inona moa ny tranga ao am-piangonana? Raha tsy misy afa-tsy ny fanahiana foana ao ny fanambaniana dia tahotra
de fiasatsaina sy reo akiviana de fampitandriana ny lohantsika ny foana de ho ambany zioganjavatra eny foana fa vokatry ny tsy fahalalan'ny olona rehetra zany na mba mitoetra tsara amin'ny fahalalana hoe izy isika ao amin'ny kristy raha mihevitra ianao fa tsy mila miaso an'izany de diso hevitra za zao miaso an'izany foana ianareo zay resako betsaka indrindra za zay fa tonga miteboka hoe aleoko miresaka amin'ny kokoa mihoatra ny afo za miresaka amiko eny foana fa marinan'andriamanitra ao amin'ny kristy ah de vola mangina za ndray tsy anaky ny langy anao mandre avy amin'andriamanitra efa voahositra efa voataya za de vita iny eny am'izay aleako rehetra manana ny hafaliany tompo ah fifaliany tompo no heriko zany hoe ianao nke ampiasan'ny vavanao eny foana e ka mba mety afaka ampiasainao ihany zany anaovana zavatra tsara alleloia taka zy any zany koa isika eto amin'izao tontolo zao manao nary izao androany ataonareo matahotra vidim-piainana ve izy za tsy mihinao zany olanao ampiasana tsy inoko zany hitako fa tena faly izy zao feny fiadanana mankafy izay rehetra mitranga any ambony any amen ye mety mankafy zao izy amen mety mankafy a miresaka momba azy izy zao milaza zavatra tsara mikasika azy ary mankafy nitranga hoe etonareo androany mandray izany eto teny zavatra aminareo mirehary amin'n'olon'andriamanitra rehefa manatrika zavatra ohatran'izao izy hoe andre ny afatry ny teniny zareo ny efesiana voalohany andiny fasivy ambiny folo voalohany aloha za tsy tonga hatramin'ny andiny fito ambiny folo sy valo ambiny folo afa-tsy nilaza ao amin'ny fito ambiny folo sy valo ambiny folo ary sivy ambiny folo paoly ny vavaka mahery ho an'ny fiangonana mila matakatraiky voalohany zao ny vavaka mba halalan'ny olonan'andriamanitra izy ny zava-dehibe voalohany indrindra ho antsika de ny alala an'andriamanitra tsy ny ho any am-piangonana fotsiny fa ny alala an'andriamanitra de alala azy alala ny toetrany alala izay andradraina avy any aminy alala izay ho ataony sy izay tsy ho ataony mba hahafanao malala hoe roviana andriamanitra no iasa amin'ny fiainanao sy hoe roviana ny fahavalo ny asa mila malala an'andriamanitra ianao ary mila fotoana ny fiazahna alala ola ray faharoa ho izy hoe mila malala ianao izay anao amin'ny mampino anao izay le sako androany izay anampy anareo alala kokoany amin'izay anareo amin'ny mampino anareo fa manana hery ianareo ery zay nomenantsika amin'ny ma zanak'andriamanitra antsika andriamanitra tsy mba mamela antsika iaina eto amin'izao tontolo izao tsisy hery zany efa nanome antsika hery izy aoka ny male mihikia hoe mahahery ao any zavatra fatelo zay lazainy eo amin'ny andiny fasivy ambiny folo de hoe ary ny fioaran'ny alehibeny heriny ho antsika zay mino ahafanao malala sy mamantatra araka ny fiasan'ny herin'ny faherezany karazan-kerina no anatitsika efa hitinareo zao fa ny hery zay nananganana kristy tamin'ny maty no mitoetra ao anatitsika tena tsy atro mihitsy zany zany hoe ampahatsorana rehefa mitory aka manambatra izany rehetra zany tahaka ny hoe tokony hitanareo matetika ry feom-pianarana zany zao de tena faly mihitsy a ka afaka fantaritsika ny hery fa ilay hery zay nanangana ny kristy ta maty any mitoetra ao anatitsika de zany anova lay tena tsika mety maty ho lay tsy mety mifomaraina anova lay tena mety maty zany fo ianao maraina de mivavaka de mandany fotoana miaraka amin'andriamanitra ianao de manala ny tenanao andohanao ianao de misaina olo-kava zay afaka hotahinao de ho vetivety ihany ny zava-drehetra amin'nyfanahinao de ho taitra ka ho velona daholo rehefa manana fiainana feno ianao mivoaka amin'nyfanahinao de akasika hatrany amin'ny tena nofinao zany de anetsika ny soroka ao ianao ka ampitraka ny lohanao de ahazo ery kokoa zay ivoaka ao anatinao mihitsy zany fa raha mifoamaraina ianao ka miresaka tsy mahomby de exitiny ianao de sosotra de ny any ataonao de miresaka re olanao rehetra mifanao fotoana amin'olo ianao de miresaka re olanao rehetra de miresaka ny fankalanao ny asanao ianao de alanao ny mpampiasanao de nyanyanyanyanyany miara-mirendrika eny an-dalana eny am'la marika famantana kristianina
klaksionera ty an Jesosy ianao. Zay fa leo andreny adalana retreny. Eny ardovakiny ty. Valalanareo sy atakaranareo ny heriny. Ho antsika zay. Mino. Averintsika rehetra ilay hery atao anatiko. Andiny faharoapolo milaza hoe izay nataony tao amin'ny Kristy tamin'ny alalan'ny nanangalana azy tamaty ka karazan-kehirina ary resahany. Resaka ilay hery izy eto izay nananganana Kristy tamaty. Rehefa nanangana azy tamaty izy dia tiako jerenareo ty nampitoerina izy. Napetrany izy eny amin'izay rehetra hitantsika hoe Jesosy ny seho taorin'ny fiakarany resahana foana izy hoe mipetraka amin'ny seza fiandrianany mipetraka eo tanakavan'Andriamanitra izy tsy mitsanganany mipetraka dia misy antony izany izy no mpisorona be atsika raha ny amin'ny testamenta taloha mpisorona be dia miditra amin'ny efitra masina indrindra mba anao ndra eo amin'ny sezan'ny famindrampo anaovana fonanao an'ny olona tsy mahazo mipetraka izy sady tsy misy seza koa tao izany dia maneho ny tsy fahataterahan'ny asa ny olona miezaka hitandrina ny lalàna fa tsy afaka mipetraka izy ka zava-dehibe mihitsy izany ho an'ny olona izay natakatra ny testamenta taloha ho an'ireo jiosy izay nahalala fa ny mpisorona be tsy mba afaka mipetraka izany mihitsy taloha fa Jesosy rehefa lasa any an-danitra dia mipetraka eo an-tanan'Andriamanitra izy ary mipetraka izy satria midiky izany fa efa vita ny asany efa niditra amin'ny fitsarana izy ambara-panao ny fahavalony ho fitoeran-tongony izao aiza ary sika izao araka ny Efesiana 4:5 rehefa natsangana izy dia izany koa isika dia mipetraka ho aminy amin'ny toerana ao an-danitra koa isika tahaka azy any izany koa isika eto amin'izao tontolo izao ka maninona ary sika ny mandehadeha manosana ny tanantsika manany amin'ny zava-drehetra tadiny sitraponao eny foana dia mampiasa ny saina eny dia ny vatanao any fihetse-ponao maninona sika ny manao izany satria tsy tahakantsika hoe tahaka azy any izany koa isika eto amin'izao tontolo izao fa miaina be loatra amin'ny fihetse-po sika dia izay hitantsika izay lazain'ny olona amintsika sy izay ataon'ny olona mila manana fanambarana ny amin'ny hoe izy sika ao amin'i Kristy raha te handresy ny fahavalo amen ary tsy niazo zany fanambarana izany ihany fa niazona izany koa ary rehefa miazo izany ianao dia mety ho zatra iresaka amin'ny tenanao ianao satria ianao mila mandinika ny tenin'Andriamanitra mihoatra ny hoe miteny sy mingonongonona isan'andro aitsika izany mingonongono izany ry vehivavy aitsika izany mingonongono izany sika efa bitsibitsika tsy mingonongonona amin'izay tsy mety rehetra foana o fa raha pitso ifo ianao dia anao hoe manoatra noho ny mpandresy amin'ny alalan'i Kristy izay ti a zaho tsy mati ny vilia izany tsy mati ny fanasan-damba tsy mati ny ninina azy satria afaka manao izay ilaina tao aho amin'ny alalan'i Kristy ilay mpampahery ahy ary ianao izay atezitra ny devoly aho dia hira fiderana foana eo mpanaovana ny asako hoinao zao ianao ve tena mianoatra izany ie na isika manao izany amin'ny fomban'Andriamanitra na hokorotana foana